Ho hita eo izay tsy miasa. Zareo miteny antsika tsy miasa io. Lala fa tsy nikitiny zareo firy taona iny, ampikitiko ny génie miaramila io. Mety zay sa tsy mety? Ndao ary. Ny hamaranako azy an, dia mahereza tsika vahoaka fa ny fanavaozana tsy magie velively ka hoe fito volana, firenena nipotehin-jalahy tao anatin'ny 16 taona, Dia haoriko hanao magie aho an, dia tonga dia vita, tonga dia lasa mamiratra ny firenena ao anatin'ny fito volana. Aza mihaino an'io mpamendrofendro io nareo, fa io tsy faly amin'ny fanavaozana sy asa izay ataontsika. Zay miezaka, miezaka miady amin'ny kolikoly. Teneninareo anay an. Zay mpiasam-panjakana mbola manao manirikiry io. Teneno anay, misy fomba mety azahoanareo an'izay foana. Manatona ny lehiben'ny faritra izy manana téléphone. Omeo azy le kolikoly. Rehefa tsy mampita koa izy an, haintsika avao anaovana azy. Manana koa nareo any solombavambahoaka Jaolahy be. Mitaraina aminy am resak kolikoly io. Tsika raha tsy miala io kolikoly io tsy handroso zany Madagasikara. Na ireny maka vola am sisin-dalana reny alao sary. Ao satria reny mitakitaky vola reny alao feo. Alefaso aminay aty hanaovanay azy. Ao sa tsy ao? Mankasitraka tompokolahy, mankatelina tompokovavy. Mihinam-bary misy latsaka. Izaho fa mampirafy e! Ka izao, Toliary nameko vola nofon-kena mitam-pihavanana hanohizana ny fety. Dia omeko koa nareo Majunga vola nofon-kena mitam-pihavanana aty a! Ajanoko amin'ny Jaolahy be. Vola ohatran'ny nomeko tany Toliary 50 tapitrisa ariary. Karaha nareo tsy fady apody koa. Mankasitraka tompoko. Ny fanovana ve? Isika rehetra no antony. Manàna toe-tsaina miabo ary e! Atombohy aminao ary aloha ny fanovana e! Beazo ny ankohonana, ahitsio ny famindra anivom-piarahamonina fa tsy mora ny fanarenana. Mitohy ny fandaharantsika amin'ny ampaham-potoana fahatelo. Ho raisintsika kely ireo ataontsika hoe zavatra songadina nanamarika ny herinandro tao anatin'ireo fitsidiham-paritra nataon'ny filohan'ny fanavaozana. Isan'ny ataontsika hoe toromarika lehibe aloha izany ankoatra ny fanavaozana resaka fanarenana fotodrafitrasa dia ny toromarika omen'ny filoha ny mikasika ny hoe hametrahana hangarahara ny mpanatanteraka ny asa, ny mpanara-maso ny asa, ny ingénieur izany, ingénieur de contrôle sy ny sisa sy ny sisa. Dia amin'ny lafiny iray izany, famarinana toromarika nataon'ny filoha, fa amin'ny lafiny faharoa zavatra efa voarakitry ny lalàna mifehy ny resaka asa vaventy izany. Ary izay no tsy maintsy hametrahana takelaka. Ny eny amin'ireny asa fanamboarana ireny misy takelakazo any misoratra amina hazo maromaro, misy panneau dia misoratra eo izany, misy zavatra takian'ny lalàna tsy maintsy soratana eo, ny faharetan'ny asa, ny orinasa manao ny asa, ny mahazo tombontsoa amin'ilay asa, ny vola anaovana an'ilay asa, sy ny sisa sy ny sisa. Fa fa tato ho ato vokatr'izay le izay le hoe goragora efa nolovana tamin'ilay fitondrana teo aloha izany an, Dia mandeha daoara fotsiny ilay izy. Mitovy an'izany koa na amin'ny asa fanaovan-trano. Ny asa fanaovan-trano na inona io na inona io dia tsy maintsy misoratra eo, atao talaky maso. Ilay misy an'ilay hoe permis de construire dia misy antsipitsipiriany hoe iza no nanome, misy laharana sy ny rafitra izay nanome an'izany teny anivon'ny commune na tany anivon'ny ministera. Dia izay ilay izy dia tato ho ato moa misy tsy misoratra ireny fa dia mandeha fotsiny any, an'agnelakelan-trano sy ny sisa any. Eo koa moa ny tsy fisian'ireny ilay ataontsika hoe plan d'urbanisme ireny izany dia olana be ilay izy. Efa tany amin'ny taonjato, tany amin'ny taona kalalao tany no nisy an'izany amin'ny tanàna maro indrindra fa ny tanàn-dehibe dia sahirana be ao anatin'ilay atao hoe fanatsarana ny tanàna, izay ilay hoe aménagement du territoire. Zay zany le izy de lesoka io. Mety hoe fampatsiahivana nataon'ny filoha tsy hoe zavatra vaovao le toromarika fa endrika le nisy goragora fa ny mba nanaitra de le tany Mahajanga omaly. Ny amin'ny hoe misy lalana efa nampanantenaina ho tanterahana amin'ny hanaovana pavé ao amin'ny université mankany amin'ny université any Ambondrona ao Mahajanga de mbola tsy nanomboka ny asa. Eo moa zany le solombavambahoaka, asan'ny solombavambahoaka kosa aloha manao tatitra sy mampilaza sy mampahafantatra ny zava-misy a. Solombavambahoaka voafidy tao Mahajanga ny iray amin'ilay anankiroa tao izany no niteny hoe mbola tsy nanomboka ilay asa izany na hoe tsy vita angaha. Dia ampahibemaso teo ny tenenin'ny filoha alefaso aty aminay aty amin'ny présidence ilay dossier fa izay ny hanao an'io. Amin'ny lafiny anankiray aloha izany manahirana ihany ny mihaino an'izany satria tena io izany dia isan'ny porofo mitohoka amin'ny tena hoe misy ministera défaillant izany ao ambadimbadika ao na misy service défaillant. Hoe tena ohatrohatran'izany izany ny fandehany fa raha ny tokony ho izy dia tokony io département efa nanakiana an'ilay izy io no tsy maintsy serena hanatanteraka an'ilay izy. Ohatran'ny hafahafa ihany izany manko ilay hoe ohatran'ny hoe eh misy afaka mitsotsotra izany any hoe ry tsy nahavita dia ataony any amin'ny présidence dia izany ange ilay olana tany aloha e. Hoe raha vao misy problème kely na dia hoe tuyau mandeha ary amin'ny fokontany tapaka ary dia hoe président tapaka ny tuyau taty dia tsy mandeha ilay fitsinjaram-pahefana. Andao horaisina ilay antso manaraka aloha. Miarahaba tompoko. Allo, Manao ahoana? manaja zokilahy. Ndao ary. Eh, manaja ndra. Miraba e, miraba. Za koa sady resahan'le namako ito. Eh, omen'ny tombona, omen'ny mpahary tombon'andro tsika. De misaotra azy fa famindram-po daholo zany. De manoloana ny zava-misy eran-tany eto amintsika, ny ny fahefantsika nefa limité, saintsika limité. De za zany mba te hampahery antsika hoe Tsisy dikany izao olana atrehantsika sy zavatra mampanahy antsika izao raha miaraka amin'i le grand tsika, iza le grand? Le Tompo ny Tompo tsy mpanjakan'ny mpanjaka, soa ihany, soa ihany fa tsara izy, soa ihany fa mpamonjy izy, tena soa ihany re olona, soa ihany fa misy izy, de io zany le le vahaolana zany efa mipetraka eo fa miankina amintsika sisa, zay mantsy le hoe mi-proposer zavatra anankiroa izy. Dia tsika no misafidy zay, misy rangahy indray miteny hoe ah ahoana le pro fa tena raha vao mifamadika io dia ratsy be a! Raha vao tsika mantsy hatramin'izay dia hoe l'homme propose Dieu dispose, diso tena afaka manao adihevitra amin'izany tsika fa le iray no marina, Dieu propose l'homme dispose, porofo anankiray amin'izany le teo amin'ny hazo fijaliana, izy ange tsy nanakendana izy mitsamy anona fa le ray nino dia zay izy vao nanapa-kevitra androany ianao mihaona amiko any am-paradisa, zany hoe safidin'le ray. Dia izay ilay izy ry mpiray tanindrazana fa safidio ny Mpahary e! N'inon'inona ataontsika aza ahilika izy fa zany no mahatonga an'izao firenentsika ohatr'izao. Zay fa dia anjarantsika ny mieritreritra ny fomba hatongavana amin'izay fa ratsy relation aminy tsika kanefa zao mbola mamindra fo izy tant qu'il y a la vie il y a de l'espoir. Zay satriny tsisy ho very tsika kanefa tsy manery amin'ny safidintsika izy fa mandresy lahatra no ataony dia manambitamby. Misaotra betsaka dia mirary soa. Mihaino indray aloha. Ndao ary. Ee, hiverenantsika ihany mikasika eo ilay toromarika araka ny nambara teo hoe raha misy ministera défaillant moa izany dia inona tokoa ny fepetra raisina. Raha mahatsapa tena izany ilay olona dia na izy manao démission. Rehefa tsy manao démission izy dia asorina amin'ny andraikiny satria manao omby latsika hozy ny fitenenana dia manjary manome mandratsy endrika ny hafa. Dia izay koa ilay izy hoe manao ahoana? Raisina aloha ianao? Ndao raisina ary. Miarahaba tompoko. Allo, Eny e, miarahaba tompoko, manao ahoana? Radio. Eny ary. Eo, ah saika hanamafy kely an'le resaka PRRM mitety e! Tena io rangahy tena mila hoe tena hoe hamafisina io vavany io, tazomina amin'ny vavany izy hoe io mpandraharaha rehetra rehetra handray an'io lalana io tsisy fanaraha-maso araka ny teninao teo Brudo a! Fa tena mba tazomina amin'ny vavany le izy rehefa hoe mba tena ho atao marina ny fanaraha-maso de tena ataovy fa tena Vola anie no mirarakompana amin'io nefa tsisy tapa-bolana izy koa re izy izy zao nahita hoe hiditra an'Antsirabe dia efa potika ilay lalana sahady. Humm ohatran'ny hoe fasika rarahana inona ozy izy humm ee. Tokony tena arahana tena ho tazomina amin'ny vava mihitsy izy hoe tena ataovy rangahy tena mangarahara ataovy tsara ny kalitaon'ny asa vola mirarakompana amin'io dia tiako tenenina aminazy koa hoe tena vitan'ilay mpandraharaha malagasy tokoa raha ve ny tena hoe Varotra eto Madagasikara ny asa rehetra rehetra eto ve vitan'ny mpandraharaha malagasy manana an'izay be mitovy an'i Colas sy sy Matepe sy ny Rianne ve ilay mpandraharaha malagasy fa zara raha nge omena an'ilay malagasy ilay asa e! Fa le iza le milliardaire be multi milliardaire be manana an'izay be maha fifaninana amin'ny Colas. Dia tiako ho tenenina an'ilay Davida kely, nen'ilay Davida kely efa délire jaune fotsiny koa ve nen'ilay Davida kely io fa dia ny olombelona rangahy ry Davida kely tsy mila anao fa mahalala ny nataony io a! Fa ny anao dia eh ohatran'ny efa routine fotsiny ny anao. L'homme propose mais Dieu dispose nao efa efa zay efa fantatry ny Malagasy zany. Fikasana ny olombelona, ny didy an'Andriamanitra. Zay e! Fa mba mba ampitaina an'le PRRM hoe tena tazomy ny vavanao tompoko hoe tena araho maso ny asa, ataovy mangarahara fa tsy ohatran'le taloha araka ny teninareo teo hoe ny asa vitan'le teo aloha dia efa iny efa kitrano hatrany daholo dia perte. Zay e! Mazotoa daholo tompoko ô! Ie, tsy tokony hety efa any aminy akory ary ange ilay izy fa izany no tena asan'ny ataontsika hoe organe de contrôle be dia be ireo sampana fanaraha-maso tokony hanao an'izany zavatra izany an! Anisan'izany izao ny amin'ny laboratoire amin'ny LNTPB ange izao dia isan'ny mijery sy manao fanamarihana an'ireny ny amin'ny hoe manaraka ilay fenitra sa tsia ny asa atao raha ny asa lalana izany. Ny fitondram-panjakana ankehitriny mijoro io, ny fanavaozana dia hanangana an'ilay hoe Genie, Genie miaramila izany. Ary misy fanofanana miaramila 30 eo miaraka amin'ilay orinasa Egyptiana hoe Samcret. Nanao formation izany amin'ilay fanamboaran-dalana. Dia efa nijery ifotony an'izany mihitsy ny lehiben'ny Etat-Major izany teny amin'ny teny Ambohimahitsy teny, niaraka tamin'io hoe ny fivoaran'ny aiza ho aiza ny fandehan'ilay fanofanana sy ny fiofanan'ireo miaramila amin'ilay asa ao anatin'ilay fandeha fampandehanana ilay génie izany satria dia hisy fampitaovana ho azon'ireo ary hanao lalana indrindra fa mamaky lalana any amin'ireo toerana izay tena hoe mbola sarotra izany amin'izao fotoana izao sady hiantoka ny fandriampahalemana any amin'izany. Mety ho zava-dehibe izany ary tena endriky ny atao hoe hambom-po an'ilay firenena ihany koa izany. Mampitaha moa ianao mikasika hoe hanana an'ilay fitaovana vaventy ve? Fa ny volonté aloha no manomboka an'ilay izy ary efa nanana izany isika tamin'ny andron'ny travaux publics taloha sy ireo subdivisions samihafa ny travaux publics. Fa taty aoriana moa ilay izy nanjavona rehefa vokatry ny ataontsika hoe fanerena nataon'ireo mpiara-miombon'antoka indrindra fa mpamatsy vola mahazatra izany ny amin'ny hoe tsy ataon'ny fanjakana intsony ireny e! Fa aleo ataon'ny tsy miankina fa manjary tsy mety mihitsy ity mandidy dia homana ity dia io ny iaraha-mahita io aloha zavatra misy. E! Manao ahoana? Efa misy antso tady ho tapaka? Tsy mahay. Ndao ary isan'ny zavatra anankiray fanamarihana ihany koa tany a, angamba ny ao anatin'ilay pejy teo iny fotsiny ilay hoe mba tsy hiverina intsony ilay hoe tena tsy maintsy miankina amin'ny président daholo ny zavatra rehetra rehetra fa rehefa notsinjaraina io andraikitra io dia samy manao ny tandrify azy. Rehefa tsy mahavita an'izay dia misy fepetra maromaro raisina e! Na mametra-pialana na esorina amin'ilay toerana mba tsy hanao ombilatsika ao anatin'ilay izy. Dia eo koa ilay hoe fanomezan-kasina ny ny fomba amam-panao malagasy. Izay ilay isan'ny nisongadina tamin'io faran'ny herinandro iny ary mbola namafisin'ny filohan'ny fanavaozana tany Mahajanga izany tamin'ny kabary omaly nanoloana ny vahoaka tery amin'ny torapasika tery. Dia ilay amin'ny hoe amin'ny 26 juin izany isan'ny hanamarihana an'izany. Nanaovany fanentanana ireo mpiasam-panjakana rehetra mba hisalotra an'ireo fanamiana izay mba miala an'ity le resaka hoe trois pièces cravate be ity izany costard ho an'ny lehilahy fa mba hanao an'le fitafy nahafantarana ny faritra tsirairay avy hanome lanja an'izany dia zava-dehibe koa angamba izany isan'ny hoe izy io moa hita matetika izy io any amin'ny fety-tsekoly izy io no ahitana an'ireny indraindray fa amin'ity izany izy dia amin'ny 26 juin io dia hiavaka Amin'izay. Ndao ary, fiverenana an-doharano moa ilay voambolana. Miarahaba tompoko. Salama e. Merina an'ireto tavangin'i Roland re. Inona indray izany? Ohatran'ny efa mivadika taovangy izy izany ry. Allo? Ah, misaotra nandray fa ty moa efa natao ho an'ny firenena le be dia be miteny anah ianao mandany fotoana, mandany crédit. Tena am-pitiavana be nenah ny andaniako an'ity ary tsy lany ny filaza an'ity crédit ity. Fa zay le hoe zaraina ny teny fiainana, toriana, tsy manery izy e! Raha mivaly io problème-ntsika io dia tsy miandry intsony aho. Fa ry fanontaniana tsy atao ery tsisy voavaly dia tsy hovaliana aza ve? Vahaolana indray no entina e! Dia ny Andriamanitra inoako, ny Andriamanitra fitiavana, tsy mamela fa mizara, Izay mandray izay nomeny no an'ny fandreseny, fa Izy no fitiavana. Soa ihany Izy fa fitiavana ry olona, dia soa ihany Izy fa Tompon'ny tompo sy Mpanjakan'ny mpanjaka, Mpamindra fo, Mpamela heloka, kanefa aza mandeha ny andro ho lava. Zay fa misaotra betsaka e, mirary soa antsika rehetra, raiso izay azo raisina e, misaotra. Mba misy hirahira kalokalo kely vao maraina koa zany manao acapella zany aloha ry Terry. Ee izy daholo zany rehetra rehetra zany ny mikasika an'ilay fiverenana an-doharano. Zay no isan'ny zavatra anankiray marihana ihany koa tao anatin'ireo ataontsika hoe fitsidiham-paritra izay nataon'ny filohan'ny fanavaozana ny Repoblika tany amin'ny faritra Amoron'i-Mania tany amin'ny distrikan'i Fandriana marimarina kokoa izay mitohy any amin'ny faritra Boeny ao Mahajanga renivohitra hatry ny omaly sy mitohy amin'ity anio ity izany mikasika an'izay ilay fanomezan-kasina ihany koa ny fomba amam-panao ny nentin-drazana izany dia isan'ny homarihana amin'ny zavatra hita maso moa izany raha ohatra ka izay ilay toromarika nomena eo amin'ny mpiasam-panjakana amin'ny fankalazana ny fetim-pirenena amin'ity 2026 ity. 66 moa izany ilay izy ry Thierry? 66 taona izao niverenan'ny fahaleovana izay? Eeh amin'ity taona ity dia misy 66 be dia be izany mandeha eo anatin'izany. Eeh ny zavatra anankiray ihany koa nisongadina ao anatin'izy resaka ady amin'ny kolikoly mety mifameno amin'ilay zavatra tatsy aloha tatsy ny amin'ny hoe goragora. Ilay resaka lalana tsy manomboka tany Mahajanga moa izany mbola tena mila fantarina tsara hoe inona, natao appel d'offre ouvert ve ilay izy, raha natao appel d'offre ouvert ilay izy dia misy fotoana izay voatondron'ny lalàna tsy maintsy hajaina. ao anatin'ilay izy, na atao mbola appel d'offre international koa dia mbola misy hatrany amin'ny 45 andro izany. Izay ve no mahatonga an'ilay izy hoe mbola tsy manomboka ilay asa satria tsy maintsy najaina ilay fe-potoana ao anatin'ilay fanaovana ilay soumission ao anatin'ireny sa lafiny inona mbola mety misy antsipitsipiriany mahaton'ilay hoe raha mbola tsy nanomboka ilay asa mety ho anton'izany dia ho arahantsika eo mbola tadiavina hanaovana investigation kely iny. Ndao ary ho raisina ny antso manaraka. Miarahaba tompoko. Salama e. Miarahaba anareo nahatratra ny Pantekoty aloha. Antsika rehetra ary. Aha, ah, le anona hoa no resahako, le fanendrena filoham-pokontany. Sao dia tokony ho hazavain'le mpitondra tsara sy tena mazava izy io fa somary misafotofoto kely. Anankiray voalohany aloha, le olona zany, le fomba nanaovan'ny teo aloha azy no hitany amin'le fanendrena zany. Le taloha mantsy an, Tena akatoky ny fifidianana iny vao notendrena le filoham-pokontany. Nisy halatra zany tao ny dikany. Fa ny amin'ity an, fifidianana zany ange mbola any aoriana be an'ny concertation zany e. Any zany vao tokony ho fantatra hoe atao ahoana ity fokontany ity. Ny olana mantsy an, ny olona zany miteny daholo hoe tsy aleo ve fidian'ny fivoriambe-pokonolona ihany io. Aty an-tanàn-dehibe anie sarotsarotra le mifidy any amin'ny fivoriambe-pokonolona kosa e. Raha tena sur terre tsika miresaka, raha miantso fivoriambe zao ny président fokontany ny fokontany zany e, amory fokonolona izy zany. Fa le eto an-tanàna anie tsy makany ny olona e. Ny mpanampy no asainy mitondra carnet any. Dana fa misy fivoriana sao dia voasazy tsika fa avy hatrany ity carnet ity dia tondroy any. Fifidianana anefa le atao any. Ka zay no ataoko hoe na fidiana io an, na tendrena io tokony hazavaina tsara. Izy zany efa niteny hoe tendrena io. Dia tokony ho hazavainy tsara hoe izao ilay antony anendrena azy satria tsika hanao an'izao izao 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 a, alohan'ny concertation ohatra dia aleo aloha tendrena. Raha izany ange ny chef de région no tendrena e! Ny inona koa ireny le ambaratonga ambony ireny e! Ohatran'ny tendrena daholo anie na ny PDS na ny inona e! Fa rehefa fokontany dia sarotiny ny olona satria le nanaovan-dRajoelina azy no ao an-tsain'ny olona. Hoe hangalatra indray ireto matoa manendry. Dia izay tiatiany avy any tsy fantatra avy any. Misy zavatra tian'le fitondrana ho atao direct aty amin'ny fokontany aloha aty am-piandohana ny fahafantarako azy dia aleo aloha tendrena. Zay izany no mba tiako resahana fa lasa resabe mantsy io satria efa manomboka manendry izy an, or que mba efa misy 14 koa any zany efa en vue ny lazainy tendrena tsy ho atsy. Misaotra tompoko. Ndao ary.